Rana etsy amin'ny MDLC etsy anosy amin'ny 15 septambra izao. Resaka demokrasia, resaka toetra-dra eto amin'ny firenena, nanambarana ivony ihany koa ny taona ivony zanaka faratra, hoarahantsika rehefa avy eo ny mikasika izay, efa mbola hijanona ao anatin'ny setrin'ny politika ihany isika. Tany Mahajanga dia nihaona tamin'ny toko farimbona ao Mahajanga ny pro-politika fohibe, ny zoma lasa teo ny pro-politika fohibe izay nitarihan'ny filoha lefitra ny ministra ny asam-panjakana sy ny asaran-dalàna sosialy Andriamatoa Henri Rasamuel, famelabelarana sy ny fanazavana ny tanjona ary ny foto-kevitra hijoroany ny antoko farimbona no nataony tamin'izany. Izy mitatitra ny vaovao narasoran'Andriamasinoro eo amin'ny sarin'ny herin'irina Rasolo Arjona. Manaraka akaiky ny toetra raha eto an-toerana ny onivon'ny antoko farimbona eto Mahajanga na dia voahaingana aza ny voronany. Nambaran'ny filoha lefitry ny fikambanana eto an-toerana Maître Sanga fa tokony hanatanteraka ny teny nomeny ny mpanao politika eto amintsika. Nilaza kosa ny filoha lefitry nasionalin'ity antoko ity Henri Rasamuel fa fitaovana ihany ny antoko politika ka arakaraka ny ampiasana azy no azahoana vokatra avy aminy. Nazavainy ihany koa ny maha-nasionalista ny antoko. Ny antoko farimbona zany tsy hoe miakin-doha tsy be fahatany amin'ny velany zany, fa mino fa rehefa manao fitantanana madio tsika dia afaka mandeha ty fireneny ity. Mara tsisy firenena eto ambonin'ny tany mahavitantegna zany, fa zao raha ohatra koa hiakin-doha tsika am'izao fotoana zao ny miakin-doha 70 isan-dato mahery ekina tsika andoha any velany, de aiza moa tsika de baiko andreo hisy fotoana ny ngambo tenenindreo koa ngambona tsy mahazo mihinam-bary agnareo, dino koa tsika sahinam-bary ny any an-dafo, de zao tsekeny hoe hihoatra ny 70 isan-jato ny fiakinany avy agnivelany tsekeny. Ndraika amin'ny 15 isan-jato zany tsy maintsy anazy mba hahafahany te ny familiana. Ny vorona ny taona 2019 arivo ny antoko farimbona tsy mialonjafy ary manome vahana ny tanora ny CSTP Pierre Andrenantenaina ny filoha nasionaly.